Nadel feu tamin'ny atoandro fanametram-pialana ny filoham-pialamanana ka napetrany eo am-pelatanan'ny vice-amiral Hippolyte Marson fitondrana ny firenena. Niaraka tamin'ireo manamboninahitra namany ity vice-amiral ity no tonga teto Tanimena. Tamin'ny telora no niditra tao amin'ny efitrano fivoriana tao amin'ny foibe episkopaly Tanimena ireo delegasiona rehetra izay nahitana ireto manamboninahitra ireto, ny mpikambana amin'ny FFKM ary ny masovo vahiny izay miasa eto amintsika. Oraray taorian'izay vao tonga ny filohan'ny HAT Andry Rajoelina izany hoe tamin'ny efatr'ora. Fa efa kadiny monja taorian'izay dia nivoaka ny miaramila iray ary nanome baiky ireo namany hitifitra. Taorian'izay dia nisy ny fianandehany amin'ny fisamborana ireo olona tao anatin'ny trano. Rehefa nisavany trano moa ireo miaramila dia tsy nahita na iza na iza intsony. Nifindra efitrano ireo olona sasany ary tao anatin'izany no masovo vahiny. Kelikely taona dia nivoaka ihany koa Andriamatoa Norbert Lala ratsinahorana.
Ireo masovy vahiny koa dia tafavoaka tamin'ny varavarana hafa ary niditra tany anaty fiarany tsirairay. Mbola nandeha ihany teto ny korotana. Arrêtez, Fonky, j'ai un peu de temps.